Tokoa ny fametrahana ny carte artisan numérique izay nozaraina teto amin'ny fomba ofisialy teto amin'ny faritra Vakinankaratra moa zany ny antony nametrahana izay carte artisan numérique izay dia ahafahantsika voalohany indrindra manao recensement ny artisan ary tafiditra anatina base de données zany ny artisan izay manana an'izay carte izay ary ny faharoa dia ny eo amin'ny tanjony eo amin'ny ministère ihany koa ny ametrahana ny artisan eo amin'ny sehatra manara-drafitra sy ny mamatianina ny artisan ka izay artisan manana carte dia ahafahana manampy azy koa na ara-teknika na ara-bola amin'ny sehatra ny fiariana ohatra izao dia efa anankiray dingana ngeza be ahafahan'ny artisan manana carte zany mahazo an'izay fanampiana anatin'ny fiariana izay ary ny fahatelo ny fametrahana ny maha-professionnel ny artisan voalaza hitantsika teo zany tao anatin'ny témoignage maro samihafa nataon'ny artisan na ny circulation eto amin'ny faritra samihafa zany na ny fifidianana ny akora fototra na ny fanondranana entana dia ilaina tokoa fananana izay carte artisan numérique zay. Ina mety fepetra azahoan'ilay artisan an'ilay izy? Ny fepetra azahoan'ny artisan an'ilay izy dia ny fananany aloha sehatra asa mazava tsara ary eo ihany koa ny fitsizovana izay le manara-drafitra zay zany sehatra anatin'izay ny artisan satria betsaka tokoa ny artisan eto Madagasikara fa tafiditra anatin'ny secteur informel ny ankabetsahany mety misy teny satria zay raha informel dia tsy mandohetra nefa ny tombobarotra tokony ho azon-drareo manara-drafitra izy tsy fantany zany ka izay indrindra mametrahana ny carte artisan sur une base volontaire io fa tsy obligatoire fa io moa zany rehefa hitany tsiraraha eny tsy ho azony sasany ngamba dia ho avonan'izay tokoa ary antenaina angataka ny fananana izay carte artisan zay daholo ny mpisehatra rehetrarehetra amin'ny artisanat. Fa misy ezaka manokana ve hoe hamadihana ilay informel ho formel amin'izao ilay ministère? Ny ezaka zany araka ny teneniko teo am-boalohany fametrahana an'izao carte zao dia efa ezaka ny identification aiza daholo ny artisan zay le recensement ary zay le tetikasa ny rahanay nanao sini araka amin'ny ministère de l'économie et finance à travers l'INSTAT, l'Institut national de statistique zany mividy données momba ny artisan satria tsy vita tokoa ny ministère ny andimitety mijery hoe aiza daholo ny artisan zao fotoana zao fa ny fiarahana miasa tamin'ny INSTAT zany dia namifahana nahazo aingana anatin'ny fotoana fohy ihany koa satria vao nisy teo ny recensement général de population et de l'habitat ary tao anatin'izay nafahanay nanao extraction na données zany azoantsika zany amin'izao mametraka ny carte ny artisan any amin'ireo artisan efa misy efa eo amin'ny 1,900,000 ny artisan amin'izao fotoana eran'ny Madagasikara ka dikan'izay zany sehatra asa ara-ekonomika goavana io tsy tokony raisy ny fanjakana tanana manokana mihitsy ka ny formalisation étape anankiray ka ny fanampiana azy ireo ihany koa matianina anana vision anana plan d'affaires anana famoronana asa ihany koa satria misy de million ny artisan ka mamorona asa raika amboavy izy ireo asa mendrika mpiara-miasa azotsika tsaina angambany fiantraikan'izay eo amin'ny sehatra fananana asa eto Madagasikara. Misy koa ilay fitaovana hoe Fab Lab resahana teo mahakasika an'ina marina moa zany izy? Ny Fab Lab zany ny fomba andikana azy angambany amin'ny teny fohy dia toeram-piasana anankiray ifampizaran'ny mpanao asa tanana zany an'izay fitaovana izay zay ataona hoe Fab Lab na mutuelle zany ahafahana manana accès amin'izay fitaovana izay ka ny teto amin'ny faritra Vakinankaratra miaraka ny CERAM miaraka ny CERAM zany ny centre régional de l'artisanat de Madagascar eto Vakinankaratra ary miaraka ny chambre des métiers no ametrahana izay fitaovana napetrakatsika an'izay imprimante 3D napetraka tao voalohany angambitsika nametraka imprimante 3D ho an'ny artisan eto Madagascar ezaka manokana mihitsy zany ary innovation hitsika eo amin'ny sehatra ny artisanat ny faharoa dia ny fanaovana izay agravure matériel ana gravure ary koa ahafahan'ny artisanat na misehatra amin'ny cuir izy na amin'ny vato na hazo support rehetrarehetra zany dia afaka ampiasaina n'izay gravure zay. Anisany manana olana ihany koa mpanao asa tanana formel indrindra amin'ilay resaka hoe akora fototra matériel première zany indrindra hoe hazo vato ahoana fiara-miasa zany ministère hafa efa mipetraka tokoa ny fampidiniana ministère maro samihafa indrindra ministère ny
environnement sy ny développement durable izay misehatra manokana moa zany amin'ny fitsinjovana sy fiarovana ny zavaboary eto Madagasikara ary apetraka tokoa izay satria marina mety misy tokoa nataony artisan taloha fa tsy manara-drafitra dia manapatapaka sy ingénieuse ary mampiasa ny akora fototra reny fa misy tokony ampiasana anazy fametrahana ny lalàna sy ny règle angamba no azo katsina an'izay eo amin'ny fanaovana ny fampiasana izay akora fototra izay no apetrakatsika zao miara-miasa izay manokana amin'ny chambre de métier miaraka amin'ny direction générale ny artisanat dia efa mametraka an'izay lalàna iarahana miasa izay eo amin'ny ministère maro samihafa izay voasarika eo anatin'izay eo ihany koa fametrahana mamatianina ny artisan satria izay foana ny base le izy raha ohatra ny artisan mafantatra tsara hoe tia ny classification ny métier ko dia hisehatra professionnel ao anatin'ny métier iny manana ny carte na artisan mamatianina anao anatin'izay sehatra izay tsy misy antony tsy afahantsika zany mametraka n'izay fandradrana ny fahazahoana akora fototra izay tanjona zany dia tena hoe amatianina ny sehatra ray manontolo misy ao anatin'ny artisan. Raha mitoministra maministry ny industrie anao nisy ny tiré sonnette d'alarme omaly ny orinasa doavana anankiray mpanao savony eto Antsirabe mikasika ny filazany filohan'ny SIM hoe ao ampiakarina 20% ilay droit de douane marina fa efa any amin'ny anteny mira-pirenena izy iny rehefa somary mitsipandra hoe janona 20% ihany fa efa misedra ny olana avy amin'ny vokatry ny Comeza amin'izao fotoana izao ireo orinasa malagasy amin'ny maministry ny industrie anao ahoana izay to marina tokoa fa efa misy ny dinika atao amin'izao fotoana natolotra moa iny tamin'ny loi de finance farany tao zany hoe ny afaka ampiakarina 20% ny aba-tseranana zany eo amin'ny ondillon de savon ny akora anodinana savony zany ary amin'izao fotoana izao dia efa misy ny dinika satria raha tao amin'ny assemblée nationale napidina anazy ho 10% tamin'ny nanao ny vote ny LFI fitsinjovana ny orinasa rehetrarehetra eto eran'ny Madagasikara ny tanjony ministère ary anao dinika izay miaraka ny SIM sy miaraka amin'ny ministère ny finance hoe ahoana ny ijerevantsika ny sehatra manontolo mihitsy izany ao sehatra ny fanaovana savony izay satria raha ny orinasa malagasy any misy ny afaka mamokatra izay ondillon de savon izay ihany koa ka tokony zany mahay miara-miasa sina synergie eto amin'ny industrie locale alohan'ny anafarany manina moa tsy makaty amin'ny industrie malagasy afaka mamokatra izany sika ka betsaka ny sehatra sika anatsarana ny secteur ny savon io ary eo mpandiniana an'izay tsika amin'izao fotoana fa tsika zany matetika mitsanona eo izay resaka droit de douane sy taxation zay foana fa ny any efa niteneniko hatramin'izay amin'ny industriel ihany koa hoe mila mijery lavitra tsika ary mijery manontolo zany ny sehatry ny industrie hoe ahoana fomba hampandrosoana ny industrie eto Madagasikara satria afaka miara-miasa ny industrie malagasy dia eto an-toerana indrindraindrindra no voalohany indrindra afaka mamatsy ny nasa ray ny nasa anankiray zany dia efa fampandrosoana miaraka azontsika atao ka izay no azoko valiana amin'izay amin'izao fotoana iresantsika farany avy aty amiko raha matoministra maministry ny commerce anao indray ty ahoana tompoko mikasika an'ireo entana lany daty izay mbola hita eny an-tsena reo satria zava-doza ho an'ny consommation io marina mihitsy zany raha hitanareo ngamba ny ezaka nataon'ny ministère hatramin'ny andrasana fitondràna tamin'ny voalohany taona dia nametraka task force maromaro amin'ny fitsinjovana an'izay entana lany andro tobakeny amin'ny tsena zay ary io ane rehefa tena diniana le chaîne ny ministère ny commerce ane matetika efeny an-tsena le izy votazana zany hoe aty amin'ny fanafarana mihitsy zany dia efa mila jerentsika ihany koa lalàna fototra tokony apetraka amin'ny entana miditra eto Madagasikara voalohany indrindra hoe aiza ny date de production numéro de lot andreny entana reny ny date de péremption zay izy ho ampidirina eto tokony ho hitatsika zany ao anatin'ny taratasy fampidirana entana eto Madagasikara ary ihany koa ny fomba ivoahany reny avy any amin'ny port makany amin'ny tsena ka izay atao ministère dia manatratra aty amin'ny tsena rehefa eny amin'ny tsena izy na ny magasin de stockage ny entrepreneur zay vao miagira zany ao anatin'izay fa ny ezaka tokony atao dia misy chaîne rehetrarehetra mihitsy ary manomboka aty amin'ny fanafarana zany any amin'ny douane ny any amin'ny inspection rehetrarehetra any no amboarintsika amin'izao fotoana izao ary ny ezaka lava be alavitra ezaka ilay izy am'izay satria nametraka izao zay tamin'ny herinandro lasa ny fametrahana ny tsena be any mpanjifa izy io zany dia ezaka anankiray hitsinjovana ny mpanjifa
satria ny asany atao ministère dia mitsizony mpanjifa na ny protection des consommateurs direction anankiray manokana izay eo anatin'ny ministère amin'ny industrie sy ny varotra ny azakana ary ny fitsinjoana ny mpanjifa dia mifiarahana miaraka miresaka amin'azy zareo nametrahana zany ny tranobe ny mpanjifa sy ny fanohanana ny association des consommateurs maro samihafa satria maro be tokoa izy ireo misehatra dia ahafahan'izy ireo miara-miasa akaiky amin'ny ministère amin'ny fampiakarana ny information izay koa tsy teny hoe zato isan-jato dia voaraky ny agent ministère daholo satria izy imitany koa ny capacité ahafahana misehatra eran'ny Madagasikara anatin'izay fa efa nametraka izay ao anatin'ny ministère bureau de doléance ahafahan'ny mpanjifa manova dia mampiakatra any aminay ary izay no ny tena natratrahana zany maro samihafa eran'ny Madagasikara ary iny lava be miezaka ataontsika amin'io ny mpanjifa ministère ary ministère maro samihafa izay misehatra ao anatin'izay voakasika izay fanafarany entana zay efa misy tokoa ny sehatra fiaraha-miasa ataon'izao fotoana izao mba identifiena dieniny any amin'ny voalohany le izy dia efa any dia efa toanana zany tsy idiran'izay eto Madagasikara raha mezaka ohatra ray fotsiny nareo zoan'ny mpanjifa dia tokony anana izy fahafahana mamaky ny inscription ndray ny entana reny nefa matetika atsika mahita entana teny arabo teny sinoa teny anglisy tsika na teny anglisy any tsy Madagasikara francophone minimum zany teny frantsay ary rehefa mandroso tsara moa tsika fametrahana izay norme na inscription obligatoire zay teny gasy koa exigentsika aminatin'izay fanafaran'entana. Madame Ministre, mahakasika an'ilay